Kristina. Dia ataon'aty saison 4 zao dia zay Food Lovers. Araka ny tanàna namany aorianantsika ao ny bôra ny Majunga. Sisy izay tsy mahafantatra. Dia zahay aty amin'ny lakornisiny manao ny vidéo. Dia androantsika dina moa zany voky sady zay mbola tsy nanandrana ninina hoentinay-nareo any amin'ny Madame Ferré toerana misy anazy ao amin'ny ailleurs. On va aller ailleurs aujourd'hui. On va partir ailleurs, on va vous ramener ailleurs. On y va. Ho any amin'ny ailleurs indray zany tsika zao dia asehonay anareo hoe zany lalana makany dia anandrana kimo tsika satria kimo anisany zavatra tena mampiavaka ny aty Majunga. Koa tsy mila kimo zany dia juste aty Majunga. Aty amin'ny ailleurs misy atsika dia anandrana platsika ato moa zany gastronomie française fangaro gastronomie malagasy dia hoandramantsika. Anisany zavatra tsy azo rahatena zany rehefa makaty Majunga ny manandrana kimo. Zaho manao kimo, hamburger, croque monsieur, glace, sambos, panini dia anisany zany ny kimo ho dégustentsika rehefa avy eo. Dia sinon ato koa misy azo anaovana karaoké, misy karazana hira. Ohatran'izao ny proposition de la semaine: hachis parmentier, filet de zébu, crevettes au coco. Dia misy coin bibliothèque koa moa zany raha ohatra hoe misy ankizinareo ka tia mamaky boky izy dia misy coin bibliothèque. Ny zareo tableau fa tsisy hoe menu ohatran'izao priany misy planche de charcuterie, croissant, œuf ou omelette, yaourt complet, boisson chaude zany dia jus de fruits dia resaka petit déj zany. Dia eto indray ny plat du jour, crevettes au coco ainsi bavette zébu. Dia zay ohatran'izao ny carte ato amin'ny ailleurs zareo manao sambosa pièce dia misy sambosa 5 pièces koa dia manana salade izy misy dessert dia misy croque monsieur, omelette, pâte, misy spaghetti bolognaise dia manao viande dia misy karazana accompagnement karazana ohatra frite dia surtout plat zazakely. Ty zany tena marqué anay ho anareo izay manana zaza. Dia misy plat zazakely ato misy steak haché PM, misy purée, misy bolognaise PM. Zany zao tena hitako hoe ny moa zany zavatra original. Ataony ailleurs tsika zany zao dia anandrana ny jus de tamarin. Comment jus de tamarin zay
dia hoana matsika dana raha araka-indray le sirop iny amin'ny papa nandramana tatya Majunga dia hoana matsika izy aloha mbola tsisy io ty efa misy siramamy ary tena tony tsara mihitsy ny siramamy tsy mahafivy eny tsara le tamarin bana tamarin sy tamariva eny tsara le tamarin frais be mihitsy am'le jus zany vao tamarin fatsia tamariva dia tsara be tsy mahatsatso mihitsy tsara be mihitsy ary Tiffany na siramamy ailleurs zany misy anay restaurant ailleurs aty Majunga ihany tsika zao dia tsika moa zany araky ny tenenina hoe ohatrany hoe tsy tany Majunga tsy taty Majunga raha vao tsy mihinana kimo dia zareo manao kimo dia anandrana zany atao hoe kimo zany tsika dia tantaraiko anareo ohatrany ahoana fihinanana anazy fa vetivety kely aloha merci beaucoup amin'ny service atao amin'ny ailleurs fa tena rapide be aingana be tena le temps zay mipetraka teo tonga dia vita servi dia anandrana an'ity aloha tsika kimo ny fihinanana anazy asiana citron kimo moa zany à la base totokena sy ovy fa misy épice hafa mihitsy dia ampiasaiko daholo anankiroa citron anankiroa dia hoanitsika amin'izay le kimo ohatran'izao dia hoanina amin'ny mofo zany mihitsy le tirona kimo misy ohatrany épice spécial izy carbo zany mihitsy ma Majunga kimo dia hoanina mofo io afaka ampiana citron kely ohatra mbola tiavy asehoko anareo ny boucher an'le kimo ohatran'izao izy en fait misy an'le goût acide amin'ny farany tsara be matsiro ilay izy nefa tsy mampatavy be satria misy citron ohatr'izao dia fihina mofo kely tena conseillé kimo ty satria le zany misy hohanina tsara tsy le mandranaka be reny dia asiako sakay kely jaina hoe sakay andraho ohatr'izao ohatrany hoe totom-banja dia ny fofony misy fofona tongolo gasy be tongolo gasy sakamalao dia asiako kely le kimo maditra be le sakay dia citron Maya tsara be le izy tsara be fa Maya tsy maintsy manao boucher dia zany moa tantaran'iny kimo iny manaraka hinana riz au coco tsika crevette au coco tapaka crevette au coco miaraka amin'ny riz
dia rian'zareo misy karazany roa, ray riz blanc tsotra dia ray riz parfumé. Manitra be le riz parfumé fa riz blanc tsotra ny hinanako azy satria efa hogoiko le crevette. Tiffany, hina crevette sika? Tiffany io zany anisan'ny tena tia crevette. Ohatran'ny tonton Momo. Tonton Momo mihinana crevette. Tia amin'ny fourchette indray. Dia maka crevette indray. Dia nanaovako azy maka laoka. Tia. Dia asiako vary. Dia asiana sauce kely, sauce coco. Sauce coco. Dia ohatran'izao ny bouchée anankiray. Dia nindroha indray dina fa tsy maninona fa manasa nareo any tokantrano any anandrana miaraka aminay. En fait, c'est spécial. Dia ndraha le coco. Le coco anaty. Sana karate mihinana. Spécial quasi tsisy sira mihitsy apiko sira kely ianao. Somary misy sira be. Ndreo efa nihinana crevette? Efa nihinanako. Dia apiko crevette anankiray ohatrao. Manasy ao. Tsara le izy somary napiko sel kely fotsiny. Fa tsara le izy dia io le misy coco dia misy karazana ino moa zany ty ciboulette. Dia zay ny anjarako na voakaikitra sakamalaho tsara mihitsy matsiro. Rehefa nanandrana ny quinoa izahay tato amin'ny ailleurs dia nanandrana indray zany ny steak frite miaraka amin'ny riz parfumé. Hitanao izy anazy ny steak be sauce be mihitsy tapaka tamasonareo dia vakia cuisson. Tanareo cuisson misy zany maîtrisena cuisson anaty le io roseny ampovoany dia grillé tena. Ny assaisonnement tena sur le plat zany vao manisy sira fa amin'ny ailleurs fa ohatr'izay ny amin'ny macron fray zany dia tsy dia manisy sira be assaisonnement fa par contre ny gasy ny tongolo rehetrarehetra sy ny parfum rehetrarehetra tena tsara. Misy poivre sira sira tikira zay nanisy sira dia napiko kely azote kely. Tsy namena mety ihinanareo omeko nareo malefaka tsara reny somary misy azo-tsakoana tsara dia andramako miaraka amin'le riz parfumé. Tia riz parfumé andramako amin'izao manitra be izy. Le riz parfumé zany ohatran'le fiditsika any amin'ny commerce reny ao misy ohatran'ny parfum na spécial kety le long grain reny. Dia andramatsika amin'izay miaraka amin'ity sauce ty le vary le sauce le vary
dia miaraka am'le so Nana hena frity amin'ny papa ndisoka. Nana papa sakafo maivamaivana tsy be sira loatra fa ara-pahasalamana tsara. Nana kely sisa dia vita. Dia conseiller natao amin'ny ailleurs fa tsara be. Les kimos dia andramalana, les crevettes. Anadina kely le frites aloha ito anaty plat. Manao la texture des frites. La frite moa moelle ça. Parfait. Croquant que restaurant. Moelle berne tomate non. Ça. Tu vas venir manger mes frites ni? Dana manandrana raha. Tu manandrana frite. On a un petit frite. Voilà ça. Ça c'est frite. Non? On a monté un deuxième. Les kimos ça va ça faire. Nous avons pris une année. Si tu ferais kimon. On a pris une année, c'est vraiment une dégustation. On a payé et on a payé. Sudah le peran piring mana batin kurma piring. Saya ni tu fufun dekin doa. Nasi dah. Ada sih lah. Sistem apa sih dah tu? Pertama pun tu. Misy kona coriandre, cannelle, safran, misy cumin. Hitanao daholo ny mélange episy amin'ny tena le makibo iny. Agnisan'ny fototra isan'ny fiainana fisiany fitiananao mitandregnany mety tsy teraka ko tsisy fitia mety atsatso angamany fiainana izy koa tsisy fitia mety iainany isan'ny fotomay koa tsisy fitia kanefa mety tsisy varany iainako Sadre tiangembangembanga ngiwangi zaumbo tiatsapa ni fitia Karanoza oh Seseran tikitani Ayah D'ailleurs, etia kakiny mafilitra ihany izy aty amin'ny axe le makaty amin'ny jardin iny dia mandeha à droite. Dia rehefa mitady kimo nareo dia azadino mandalo ato amin'ny ailleurs fa tena tsara ny kimo zao. Tsara ny kimo tena mbola d'origine tsara. Bisous be daholo. Mba aminoko ny banga mifiainako Tiako sady tiaza Tiako sady tiaza Zegny mba ilaiko Mba aminoko ny banga mifiainako Ho anao le mitady fitiavagna tegna izy mba te hiaigna agnaty fitiavagna marigna tsisy lenga tadidio nefa fa tsisy olo very anjara ambony tany fa tsy maintsy mbola ho avy fa anao mila miaritra elo Mbo nitady zao fa tsy mety tojo Le olo mbo tiako mety ankatia zaho Le nantigneko zao mba efa mana tompo Le neveriko izy anefa nanimba foko Weza haitako anao Efa marina ndalo mbola tsy sendranao zao Nitonga nefa mahay mandeha Fa tsy kivy tsy reraka Fa mbola mandigny anao zao Karanao zao Karananao